Ninas, Tour de France 2015. Anjarantsika aty à la Frantsa sy ny manodidina indray izao. Ninas, Tour de France 2015. Maro isika no efa naniry sy nanantena ny hahatongavan'ny tarika Ninas aty amin'ny faritr'i La Frantsa. Ho avy aty amintsika tsy ho ela ny tarika Ninas hanatanteraka fampisehoana maromaro, vitsivitsy. Hanambaly azy e Ka tao forosy raho Hanao mariazy babako. Salut salut daholo tsika rehetra rehetra any France sy ny manodidina Sambasamba ny tarika Ninasy a Ho avy tsy ho ela zay hanafana anareo a. Miaraka mihira amizay tsika iaby iaby e! Coucou daholo tsika rehetra rehetra, Ninasy ihany an. Tonga ilay fotoana nendrasantsika vahoakan'i France sy ny manodidina. Ho avy tsy ho ela izahay an, tarika Ninasy grand complet mihitsy izahay amin'io an. Ho avy aty amintsika aty à la Frantsa ny tarika Ninasy, izany hoe ao Colmar ny 14 mars, ao Lyon ny 21 mars, any Rennes ny 4 avril, any Marseille kosa ny 11 avril ary ao Paris ny 18 avril. Araraoty ara fa io no fandalovan'ny tarika Ninasy au grand complet aty amin'ny faritry la Frantsa amin'ity taona ity. Mampanantena seho goavana ny tarika Ninasy ary tsy handiso fanantenana antsika rehetra amin'io fotoana io. Dia ny akaiky indrindra ny 14 mars ao Colmar, dia 21 mars ao Lyon, 4 avril Rennes, dia 11 avril Marseille et 18 avril ao Paris izany. Izany hoe hetsika Goavana be io an satria sambasambanay tarika Ninasy an tonga tonga hanao ny tour de France vonona tanteraka izay tarika hanome ny tsara sy ny soa rehetra avy aty aminay tsirairay avy an hanafana antsika rehetra na ny gasy io an na ny vazaha Taomy daholo ny namana rehetra rehetra hijery ny tarika Ninasy a, grand complet hoa io a. Tsy ho latsa-danja amin'ireo fampisehoana efa notanterahin'i Ninasy nandritra izay fotoana maro izay teto Madagasikara ny seho ataony any amin'ny faritra Frantsa. Hahazo tombony tokoa isika teratany malagasy mipetraka any Frantsa, indrindra moa fa ireo vahiny izay mankafy ny tarika Ninasy. Taomy daholo ny namana rehetra rehetra hijery ny tarika Ninasy a, grand complet hoa io a, soirée no ataontsika amin'io fotoana io a, ao anatin'izany soirée izany a ahitantsika ny hiran'i Ninasy ray manontolo nanomboka nahaizanareo an'i Ninasy hatramin'izay ka hatramin'izao a, ankoatran'ireo hira vaovao be ihany koa izay ho surprise amintsika. Satria moa izany hetsika lehibe no tanterahinay amin'io any ivelany io dia hafaliana lehibe sy voninahitra ho anay lehibe mihitsy izany no anoloranay ho antsika rehetra gasy na vazaha izay monina any ivelany izany. Misy cadeau kely avy aty aminay izany hoe VCD izy io ahitanareo ny clip Ninasy. VCD maimaimpoana izany hozaraina ho an'ireo olona zato voalohany izay tonga ho any amin'ny soirée izany hoe ho an'izay zato voalohany tonga izany ao à Rennes sy ao Marseille dia mahazo VCD à offert izy io izany hoe gratuit izany dia ny ao Paris kosa ny 150 tonga voalohany mahazo VCD ihany koa. Fa ankoatran'izay moa izany an, misy ny dvd izay ho amidy any an-toerana, izany hoe dvd best of Ninas izy io an, ahitanareo ny hiran'i Ninas iray manontolo mihitsy izany. Ho amidinay amin'ny vidiny tena mirary dia mirary tokoa. Dia manentana antsika rehetra rehetra izany an, na gasy io an, na vazaha izay mipetraka amin'ireo tany izay notononinay teo ireo mba ho tonga hanotrona ny izany hoe groupe Inas izany fa ho hitanareo hoe manahoana moa izany groupe Inas grand complet izany rehefa manafana ao anatina soirée ary dia lazaiko eto ihany koa tsara marihana hoe originaire sud ny Inas fa tsy voatery hoe ny sud ihany izay gasy sud ihany na hoe vazaha moa izany izay sud ihany no tonga amin'io fety io fa manasa antsika rehetra mihitsy izany izay zanaka malagasy rehetra na ny avaratra na ny atsimo ny andrefana atsinanana toa izany ho tonga amin'io fotoana io fa ho hitanareo ao hoe ny tarika Ninas tsy mivoy gadona avy atsimo ihany araka ny hitanareo amin'ireny hiran'i Ninas ireny moa izany fa ao anatin'ny interprétation dia ahitantsika sale ihany koa izany hoe gadon-kira maro be izany an, izay no noteneniko tamin'ny voalohany teo hoe samy mahazo ny anjarany avokoa tsika rehetra, sao dia misy matahotra hoe ah sao dia tsisy an'izao any fa ho hitantsika ao daholo ny rythme rehetra rehetra, omena fahafapo daholo tsika malagasy rehetra rehetra en général ny gasy rehetra izay avy à Madagascar izany samy ahazo ny anjarany avokoa izany ny rythme rehetra ho jouer-vanay ao an. Dia afaka ho tanteraka antsika rehetra rehetra, izay angamba no azonay ho lazaina hoe hanome fahafapo faratapony izay tarika Ninas. Sans exception que vous soyez malgache ou français donc on vous invite à venir assister à notre soirée malgache, venez nombreux on va mettre le feu, ce sera une ambiance très très chaud. On va donner le maximum d'ambiance pour tout le monde alors venez nombreux tout le monde. Aleo mahita toy izay ho tantaraina. Aza adino ary ny fotoanantsika, 14 mars Colmar, 21 mars Lyon, 4 avril Rennes, 11 avril Marseille, 18 avril Paris. Tonga ity ilay nandrasana ho avy izay tarika Ninasy hanafanantsika vahoaka rehetra any France. Amboary dieny izao ary ny programanareo. Ireo no fampisehoana ho tanterahan'ny tarika Ninasy aty amin'ny Lafrantsa amin'ity taona 2015 ity. Ka dia araraoty ary e!